Rehefa toy izao dia mifanome fotoana eto isika. I Tôtôsy sy Bary ihany koa dia efa niandry anay ny amin'izao fahatongavana aty amin-dry zareo izao ary notsenain'izy ireo mihitsy izahay sao tsy mahita lalana hono. Teny an-dalana dia efa nandeha sahady ny sangisangy sy ny fampisehoana kely. Ireo olona ihany koa dia gaga mahita ireto alika be anankiroa mandehandeha eraky ny tanàna. Ny alika sasany aty amin'ny tanàna koa tsy manaiky tsindritsindriana a! Soa ihany anefa fa alika hendry i Tôtôsy sy Barry ka nanohy lalana ho any an-trano izahay. Mety ho gaga kely ianareo izay mijery ity horonantsary ity hoe toa tsy mitovy ny lokom-bolon'ny mpanolotra. Eny tokoa, satria fotoana roa samihafa no nanaovanay izao resadresaka iarahana amin'i Monsieur Parfait sy Tôtôsy ary Barry izao, ka dia ity atolotra anareo ity ary ny tapany voalohany. Ala. Tonga soa indray ato anatin'ny fandaharana mpanisy ny alika aty Ambohinambo Talatamaty no misy anay ankasitrahana indrindra Monsieur Parfait mampandroso ny fandaharana miarahaba. Oui miarahaba anareo tonga soa eto aminay faly mandray anareo zay an de ity moa zany ireto alika ireto no ho presenteko aminareo. Amin'ny ankapobeany ato amin'ity tanàna ity dia bourboule avokoa na hoe boerboel izay no be dia be ato amin'ity tanàna ity, ireo no alika nisafidian'izy ireo dia izany, efa nisy ihany alika taloha fa ireo no misy ato amin'ity tanàna ity amin'izao fotoana izao. Ny hiaraka amintsika aloha androany satria handeha tsiraidray eto ry zareo dia i Tôtôsy. Afaka mba zarainao aminay ve hoe izy Tôtôsy, inona ny rasiny, firy volana izy izao sy ny tantarany rehetra mihitsy? Tôtôsy Boerboel handray 2 taona ny adala izao amin'ny janvier io. 2 taona maintsy izy amin'ny début janvier. Ny taranaka Boerboel avy any Afrique du Sud ny rain'izy ity. Le atao ohatran'ny efa tany nareo raha tsy diso fa hitako tany amin'ny Monsieur Zo Randrianarison manana an'le hoe Spartacus zay ny rainy. De ry zalahy zany an, amin'izao fotoana izao izy mbola tsy hoe l'homme, ny dikan'ny hoe l'homme moa hoe liste dans le ao anatin'ny hanina kaninina gasy zany e, fa izy mbola la l'homme mbola ao anaty liste d'attente satria hein Mal. Mal, mal ty. Raha ny zavatra tonga dia hitako eto angamba tonga dia ho anontaniako mikapoka zao ianao satria izay anisan'ny hoe fanomezana canine alika dia miongotra ilay volo. Somary miongo-bolo kely izy amin'ilay fiovan'ny climat satria avy ririnina zany tsika teo de be volo be misy poil mort fa ireny zany an mila borosiborosina ny adala fa miala ho azy ireny, ireny tsisy effet-ny. Tsy resaka sakafo no mahatonga an'ireny fa mety misy hoe sakafo koa mahatonga an'ireny ve? Sakafo raha ohatra ka be menaka loatra dia tsy tsara mihitsy. Na n'importe quel race-na alika io. Ah na raha be menaka mihitsy dia efa lasa mivadika ohatran'ny hoe eczéma io fa io volo menaka io tsisy problème io akory. Nanao ahoana ny tantara, niteraka tato an-trano ve izy sa nalaina? Nalaina, nalaina tany amin'ilay monsieur Zo lazaiko anao zay. Pepe Tôtôsy, Pepe Tôtôsy, i Tôtôsy dia tia câlin be, tena tia câlin be, tia misangisangy be izy. Asy, asy Tôtôsy. Mangididy ilay volo. Manao ahoana izy rehefa ato an-trano? Izy zany alika, itony alika itony zany an, ngeza be fotsiny io fa alika faran'izay tsotra, farak'izay tsotra mainty. Mifankahazo amin'ny ankizy an, mifankahazo nareo zao zao olona vao zay vao hitany, fa miaraka aminay moa nareo dia mifanaraka, fa raha nareo irery miditra eo tsy mifanaraka. Fa alika tsotra be ny boerboel, ny habeany zany an impressionnant be mahitsy, fa matoa io mirongatra misy antony, na le olona nanao niditra daboka aty an-tanàna tsisy tsy nety tompon-trano an, na le olona koa tonga de fantapantany hoe tsy norme zany olona zany e. Bonjour Totos, aleo aloha atao bonjour izy fa misy. Bonjour, bonjour Totos, bonjour, bonjour, bonjour Totos. Dis bonjour, voilà, très bien. Tena alika ngeza be mihitsy a, ary tena miaro. Ankoatran'izay manao ahoana ny sakafon'i Tôtôsy? Ilay fikarakarana an'ilay sakafony iny. Ry zalahy reto zany zao efa presque handray ny azy adulte dia efa le croquette adulte no hohaniny fa zay manafangaro, manafangaro sakafo ménagère, le sakafo ménagère andrahoana hena sy taolana izy an dia misy legioma. Hatreo sahady ary aloha ny anio e! Amin'ny heriny hatohizantsika ny tafatafa miaraka amin'i Monsieur Parfait sy Tôtôsy.